fitiavana vaovao. Nanapa-kevitra ianao tsy tia hamaky losola, ho fitotsotra no atao, tsy dia atao mandany vola. Atao ny raharantsika nanaiky ianao tsy nanda, nefa zary nangatsika ilay fitiavanao ahy. Kinanjo zavabaovao no niseho Andriamaraina, fa falifaly iry ianao zao iry taonangaina. Ikeko ve fa tsy ho lavitra? Raha izay no hitanao fa mety, hevitra fa no tadiaviko, andao ianao fa vetivety. Aleo anao fa hitantsika mbolo lava ny tantara, tsy ho fitaikony amintsika, zay no azoko ambara. Ilay resantsika taloha hoay rehefa tsy ho azy, andeha mba hianika tamboho fa hijery mariazy. Fa dia inona loatra re no tsy tiavanao ahy? Fitiavan-tena tafahoatra ve sa dia ratsipanahy? Zao no anjarako indrisy, na ho ratsy na ho tsara, zay ny zavatra efa misy hozakaiko fa anjara. Iny fa tsy ho anao, fa nahoana dia mangalatra? Angaty izy kilalao, izao no any no mba hafatra. Fomba hafa atao indray, mihoatra ilay sangisangy. Izaho no namono voay ka ianao ny ravaka ny vangy. Lasy toa foy, tsaroko foana ny aminay. Nofy iny tsy hitoy, hitsahatra eo ka aoka izay. Ina talatsaka, tsy misy tsonony izay azo atao. Aleo miala sovoadaka, aleo fitiavana vaovao.